Salamo voalohany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalan'ny falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Fa ny lalan'ny Tompo no sitrany, eny, ny lalany no saintsainan-dreo manarina. Dia tahaka ny hazambolena eo amoron-drano velona izy, izay mamoa amin'ny fotoanany. Ny raviny koa tsy mba malazo, ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Fa tsy mba toy izany ny ratsy fanahy, fa toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Ary noho izany ny ratsy fanahy dia tsy hahajanona eo amin'ny fitsarana, na ny mpanota eo amin'ny fiangonan'ny marina. Fa fantatry ny Tompo ny lalan'ny marina. Fa ny lalan'ny ratsy fanahy kosa dia mankany amin'ny fahaverezana.